Noreka, pardon. Thank you.
Falina ny fokon'ny rindry. Tsiriry mody miaraka eniny. Voizy malaky. Fandrao de aneniny. Tsiriry mody miaraka fito, miaraka valo, miaraka sivy. Tsiriry mody miaraka folo. Mitopa sambarana ro mantoa. Elira tao nasana. Dinendriny fianakaviana ny tenako hitondra ny teny ary fantatsika iaraha malala ny toerana misy any Elira Jaunarson fa ao ny fikambanana sy antoko ary ao ny fianakaviana zay misy olona avanana amin'ny fitenenana fialatra amin'ny fitenenana tompony teny saingy nomena zany fitenenana zany teny nomena ka mampitraka fa raha tsy mena dia mampiondritra anterina ny fiarantsia ny fanalan'ny vava zay efa fanao ny teo loka ombako tsy mahaza
ihany ko. Efa be dia be izay kabary natao izay. Na tany an trano finenana. Na tany anatrampokon'olona alakely. Na tao am-piangonana ka tsy ipasoka ny efa malama intsony ny tenako. Fa ny anjara fitenenana eto dia ny fisaorana. Fisaorana antsika mianakavy tonga manatrika eto izay manome voninahitra amin'izao fahalasanany Eli Rajonarson izao. Raha tonga teto tsika boka tao am-piangonana dia nisy ny hevitra mifafafy taratry ny ranomaso ny alahelompontsika ary nefa ankehitriny a hitatsika fa mihe mazavo zany taratry ny fanantenana kristianina eonatsika indray any malala antsika any orinany. Andanamarika ianareo fa na ny fianakaviany na ny zanaka azy eto dia mitraka traka zany a dia noho ny fanehompitiavana asehontsika rehetra tonga ny dodododo na tany amin'ny hôpitaly na tany amin'ny tokantrano na tany amin'ny trampikolorana alakely na tao amin'ny fiangonana. Fitiavana nafafy ny Eli zany ary nijinja fitiavana aminareo izy ka misaotra ho ny tompoko lahy sy tompoko vavy fisaorana mitafotafo tsy ho voavali ny fianakaviana ny nataonareo fa Andriamanitra manakarepahasoavana ny amaly zany hoe ny vadiny raha manana arivo maro mamosoa Selinirina reo zanany Jonarson raha manana arivo Rojo Ialinoro Michel Tolotra sy Jonarson raha manana arivo adinyony anjasinyony vady mpitandrina Jonarson raha manana arivo Linjo Maradona raha Jonarson Lala Rina Zoandrianina mivady raha Jonarson Lala Hasina raha Dantenaina mivady reo zafiny Sotina Miengaly Miarzo Nso ny reniny Razanadrabe Florina Rasely Arso Victorina Rasely Arso Selmine reo retapo aminy reo retapo aminy vadiny retapo avy amin'ny rai sy ny reniny niteraky reny tsy miady niteraky ravon'ny rina niteraky fitemaro fianakavian'ny vadiny ny akademia miaramila ny andehan'ny faharoa dimby ny akademia malagasy mpiara-miasa aminy teo anivon'ny ministera ny asany mpiara-miasa mpandraharaha mpianatra ao amin'ny oniversite Antananarivo ny antoko misy azy reo fianakaviana tapaka sy namana eto sy any velany ny faribolana sandratra ny mpitandrina sy fiangonana FJKM Ambodrano Atsinanana tandrina sy ny fiangonana FJKM lazaina Ranivo Martiora ny fokotany lazaina ny fokotany Ambodrano Atsinanana ao amin'ny firaisan'ny viliazo ny fiangonana Ambatondrazaka fitiavana raha misy voatonona ialantsiny fa dia ao anatiny ao koa zany a ny fiangonana Ambotantely eny tompoko lahy sy tompoko vavy tsy ho lava teny intsony satria efa mbiantsoalana ny razana ankehitriny tanterantsika ny adidy ary ankasitrahana isika mianakavy reto misy valopy zay angatahana ny solotena mba andray etia fa avy amin'ny fianakaviana ary teaneo amintsika mianakavy ny fisaoran'ny fianakaviana isika mianakavy tio teaneo ny fitiavantsika koa dia miara manangatana antsika rehetra rehefa vita zay a dia samy mandeha mamonjy ny toerana misy avy a dia samy ten'Andriamanitra daholo tompoko Ravatulta na veie tunkalu neli Rajonarson Ravatulta na veie tunkalu neli Rajonarson.